Vao ara-pinina no resantsika manaraka hikarakara hary indrakira ara-pilazantsara nisy FTKM antanandrano fitahiana izay ho tanterahana amin'ny fahatelopolo volana aogositra izao, izany hoe rahampitso asabotsy io eny amin'ny tokotanin'ny sekoly Paoly Mino eny Androibe eny. Ny voalaza amin'ny hoentsika io moa dia voalaza fa dia hifidianana an-tany entina hanorenana fiangonana vaovao ho mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny pastera Arandriana ary izay Lucien. Ankapobeny zany voaerotaona ny nijoron'ny FTK matandrana fitahiana ka mieritreritra hividy tany zany ny fiangonana mba hanorenana fiangonana, dia izay no nanaovana hetsika ngezabe indrakira plazantsara zay tanterahana moa zany izy io a rapitso telopolo aogositra ao amin'ny kianja malalaky ny Paoly Mino. Amin'ny sivy aloha ny vavady no misokatra ary amin'ny folo a ny fampampavahana fisaoran'Andriamanitra sy fidiarana azy. Amin'iraiky mbe folo no mandeha ireo antokopira manodidina tahaka ny afaka avy eo Katikely FTKM, ny koralina avy eo Belanitra FTKM ary koralina avy eo Tanandrano Fitahiana. Dia manomboka maray io zany no manomboka ireo artista tahaka ny tarika Iasina, ny tarika Antsan Kristia sy ny tarika ny Menafify. Ny fandraisan'anjara moa zany dia misy zaraina telo avy hatrany eo amin'ny samanana fotoana ampahany eo amin'ny adiny raisaky ny artiste ireo zany no manatanteraka an'izay anjara asa izay. Ka ny zavatra voalazo manontolo moa zany dia tokana ho an'ny fividianana nyo tany io a zay norenana fiangonana. Le tany moa efa azo a fa ny vidy no arotsaka indroa metaona, dia zay nanaovana hetsika tanterahana rapitso io amin'ny alalan'ny grand galan evangelike zany tanterahana fiangonana. Olona dia entanina antsika rehetra aloha zanaky ny FTKM tsy akanavaka indrindra fa tsika kristiana rehetra naiza naiza fiangonana misy antsika mba hiara hirodina hanampy ny FTKM tanterahana fitahiana vidin'izay tany izay, ka ao amin'ny Paoly Mino amin'ny rapitso amin'ny telopolo aogositra amin'ny sivora amin'ny vavady ny fandraisanareo anjara dia anisan'ny anjara brika hoentina manampy an'izany fiangonana izany. Noho izany dia tongava maro fa isy standy zany ao standy a misy tana sakafo, zany hoe tonga amintsika amin'ny sivy zany dia efa misy sakafo vonona ao karazan-tsakafo be dia be zany, dia manentana antsika rehetra ho tonga dia andao ampio ny FTK matanana fitahiana zay vao zazavao anatin'ny fanorenam-piangonana fa ny fiaranareo aminay zany no everinay fa mahamasaka tsara zay nahandro amin'izay hetsika tanterahanay zay, dia mankasitraka tsika.